fifaliana indray no ionana aminao amin'izao ora sy fotoana izao, miarahabanao ihany koa na tratra ny fetin'ny Paska ary ampanajana no anasako anao anaraka ny fampalalam-baovao. Noho ny fahalasan'ny filoha teo aloha ny amiraly Didieratsiraka dia maro ireo teratany malagasy sy vahiny naneho ny fihetsepony ary nanoratra tamin'ny boky fiaraha-miory na nandefa mailaka ihany koa teny amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny teny Anosy no nanatanterahana izany. Maro be ireo teratany malagasy sy vahiny naneho ny fihetsepony ary nanoratra tamin'ny boky fiaraha-miory na nandefa mailaka tamin'ny adresy com@diplomatie.gov.mg noho ny fahalasany ny filoha teo aloha ny amiraly Didieratsiraka. Omaly zoma 2 aprily 2020, fotoana farany afaka nanatanterahana izany dia betsaka ireo tonga teny amin'ny ministera raharaham-bahiny Anosy nanatanteraka izany. Anisan'ireny ity renim-pianakaviana 63 taona ity. Amaolom-pirenena tsotra, teratany malagasy a, mon eto an-toerana, mbola tsy nivoaka tany ivelany mihitsy a. Dia hitako izany hoe réalité ana société malagasy. Le fiarahamonina izany fa tsy hoe orinasa. Dia tamin'ny fonizin'ny tondra 63 taona izao. Dia ao anatin'izao taonako izao mihitsy aho no tsy nandinika be na nandalina be. Fa zavatra mba hitako tsara tamin'ny zavatra nataony izany a, efa hita eny amin'ny tele izany ilay zavatra rehetra nyresahana hoe fotodrafitrasa ngezabe nataony ireny, oniversite tsy resako be dia be tsony. Fa nisany tena tsara zavatra nataony a, tsy hitako izay tena hoe lesoka be satria izy tena nahaina indrindra izany hoe lafiny politika tena voalanjalanja tsara. Izy moa ny hoe amiral izany a, dia tena nanam-pahaizana be. Dia ohatrany hoe personnage anankiray nahafinaritra izy satria izy mpianatra be arivelo. Tena hay be io filoham-pirenentsika teo aloha io, fa tena hoe manao dikte izany ohatra izany dia ampianarana, dia tena hoe hainy tsara mihitsy miaino an'ilay izy, dia soratany soratany tena hoe isaky ilay ponctuation hainy tsara izany, hainy tsara mamerina an'ilay zavatra rehetra dikitena ohatran'ilay izy, ohatrany hoe nahita izy izany efa ny haino izy dia manoratra. Dia izy a nahainy fandray be tamin'ny lafiny resaka diplomatie internationale satria ny filoham-pirenenako voalohany amina diplomatie izany dia hainy tsara izany. Ankoatr'izay dia mbola maro ireo firenena namany Madagasikara no naneho ny fiaraha-miory tamin'ny vahoaka malagasy. Ny filoha Algeriana Abdelmajid Tebboune ohatra dia nandefa hafatra fiaraha-miory tamin'ny filoham-pirenena malagasy Andriny Nirina Rajoelina ary naneho ny alaheliny tamin'ny fahalasany ny filoha teo aloha ny amiraly Didieratsiraka. Tamin'ny fotoana ny ainany dia nanolo tena ho an'ny fiarovana ny tompontsom-pirenena ary nanao ny ady ho an'ny fahafahana, ny fandriam-pahalemana ary ny fandrosoan'ny Afrika ny filoha teo aloha Didieratsiraka. Verinamana akaiky Algeria hoy ny filohany Tebboune tao anatin'ny hafatra fiaraha-miorina nalefany ho an'ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina.